Alakamisy fahavalon'ny volana oktobra taona 2024 akafaliana tranoray topolasy topoko vavy no itsidinan'ny tokantranonao amin'izao alina izao amin'ny alalan'ny fampahalalam-baovao atolotra antsika ary ny arahaba ary asainam-panazantsika anaraka ny vaovao hatramin'ny farany. Toy ny mazatra dia niakon'ny coronavirus hatrany nentsika manomboka ny fotoana. Tranga vaovao miisa 220 no voatily ary 200 ireo sitrana somatsara tao anatin'ny 420 ora afarany araka ny tatitra nataon'ny profesora Avloltina Anta. Tsy nisy kosa ny ainana fohy tamin'ny ity androany ity nijanona ho isy 570 izany ireo matin'ny ity valana retina Covid-19 ity sy ny andinindininy avy hatrany. Toy izao ary taremarika tsara ho fantatra indray mahakasika zalana retina ity. 220 no isan'ny tranga vaovao, 2 kosa sitrana somatsara. Tsy nisy ny ainana fohy ary tsy niova ihany koa nisan'ireo olona manao ny tranga maneho fahasarotana na grave ary rehefa izany dia minena araka amin'ny 20 nisan'ireo olona izay mbola mitondra ny tsy mikaretina coronavirus ankehitriny manerana ny nosy. Andeha omentsika ary ny tambatrisa rehefa nomena ireo taremarika vaovao indray tao anatin'izay 420 ora farany izay. 795 sy iray alina nisan'ireo olona efa sitrana somatsara izany ny fitambarany amin'ny fitambaran'ireo olona rehetra izay efa nitondra ny tsy mikaretina voatily misa 450 sy iray alina. Nisan'ireo olona izay mbola mitondra ny tsy mikaretina dia 770 sy 700 ary 20 amin'ireo no manao tranga maneho fahasarotana na forme grave, 530 sy 200 kosa ireo olona izay lavo ny valana retina Covid-19 izany ny fitambarany teto Madagasikara. Ireo ny taremarika tsara ho fantatra izany indray mahakasika ty valana teto Madagasikara mirana tao anatin'izay fivoarana tao anaty 420 ora farany izay. Lafin'ny politika avy hatrany no entsika manao ny vaovao miroso amin'ny fanomanana ny fifidianana olol'i Madagasikara ny eo anivon'ny seni hatramin'ny androany dia Antananarivo, Toliara, Antsiranana no mbola tsy misy kandida naneo ny fahavononany ary nametraka ny atao taratasy ho filatsahako fidiana. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarsan. Listra candidater no efa natonga ny antota taratasy filantsako fidiana olona ny anivon'ny OVEC Fianarantsoa Mahajanga ary Tomasina. Listra candidat avy amin'ny isika rehetra miaraka amin'ny Andra Rajoel ireo efa nametraka antota taratasy filantsako fidiana ireo araka ny tatitra avy amin'ny vao miara-mahaleo tena misahana ny fifidianana. Hatramin'ny vaninandron'ny androany lakamisy zany tamin'ny mitatao vonana teo dia antota taratasy firotsahako fidiana anaky 3 ireo zany no voaray tany amin'ireo le OVEC na lay rafitra mpanamarina sy mpandrakitra tsoratra ny antota taratasy firotsahako fidiana manerana ny Madagasikara. Izy ireo moa zany dia ny voaray tao amin'ny OVEC Fianarantsoa nisy anankiray dia iray koa ny tao amin'ny OVEC ny Mahajanga dia ny androany maraina moa zany dia ny tany amin'ny OVEC ny Tomasina. Samy avy amin'ny vondrona toko politika isika rehetra miaraka amin'ny Andra Rajoel moa zany ireo le antota taratasy zay voarain'ny OVEC ireo. Tsara petraka ihany hoe rehefa voarain'ny OVEC lay antota taratasy dia manome ny récépissé de dépôt na ilay tapakila manamarina ny faharaisana ny antota taratasy ny eo amin'ny OVEC dia ao anatin'ny 270 ora aorin'izay dia tsy maintsy mandray ny fanapahan-kevitra moa zany ny OVEC na andray sy anaiky lay antota taratasy firotsahako fidiana apiditra ny listra candidat anatin'ny mpifaninana na anda ilay antota taratasy firotsahako fidiana ary mandray ny fanapahan-kevitra zany décision de refus d'enregistrement noho ny tsy fahafenona fepetra eo amin'ilay antota taratasy zay napetraky ny solitenana ny mandatera ny candidat. Ho an'ny Tomasina dia androany no nametraka ny antota taratasy filantsako fidiana ny listra avy amin'ny isika rehetra miaraka amin'ny Andra Rajoel ka ia Manasoa Donatanga ben tanàna ny Manoro Ampernas sy Ramarsoa Emeline ny député namparavaravola no mitarika izany. Ny 12 oktobra ho avy izao ifarana tanteraka ny fametrahana ny antota taratasy filantsako fidiana olona amin'ny fifidianana azy ho tontosaina ny 12 desambra eo anivon'ny seni dia manentana hatrany ny candidat maniry ny rotsaka ho fidiana mba tsy andry ny fotoana farany fametraka melo ny antota taratasy filantsako fidiana. Ny fanentana natao amin'ny candidat dia ny hoe tsy tokony andry ny fotoana farany izy zany eo amin'ny fametrahana ny antota taratasy firotsahako fidiana satria
rehefa iandry any amin'ny fotoana farantsika toy ireo le fifidianana teo aloha zay nandraisana ny antotataratasy firotsahako fidina ndreo le candidat dia mety misy olana mantsy amin'ny fotoana faran'io a amin'ny singataratasy zay tsy maintsy omanany candidat de tsy anana fotoana itsony izy zany andeha anarenana n'izay le mety ho lesoka zay fa raha ohatra ka aty aloha izy zany eny ampelantanany antotataratasy amarinina ka raha ohatra ka mbola tsy feno le izy de zony ny solotenany candidat tateraka ny hoe mbola tsy mametraka lay antotataratasy fa mamelo aloha reo le singataratasy zay tsy tomombana dia am'izay fotoan'izay zany toy ny mbola tsy naray ny antotataratasy ny any amin'ny oveka de tsy mbola manisa akory lay 27 andraisana ny fanapahan-kevitra rehefa tonga amin'ny fotoana manaraka izy apetra ny antotataratasy de am'izay fotoan'izay tsy maintsy ajaina ny voalaza ny lalàna ao anatiny 27 zany dia tsy maintsy mandray ny fanapahan-kevitra ny any amin'ny oveka na ho fakatoavana na ho fandavana ny antotataratasy firotsahako fidina. Akoatra ny fandraisana ny antotataratasy filantsako fidina dia efa miasa amin'ny fandrafetana ny lisitra ny mpifidy lehibe anao ny latsabato amin'ny fifidianana olona ny seni. Momba ny lisitra reo le mpifidy vaventy dia ny asa ataon'ny seni zany amin'izao fotoan'izao dia ny manitsy sy manatsara lay lisitra vonjomaika eo ampelantanana zany hoe miandry ny senia ny didy avy any amin'ny filakevim-panjakana na ny conseil d'état misy fandaminana moa isaky ny alatsinainy ny seni no mandray eny amin'ny filakevim-panjakana ny vokatra zay le fandiniana ny fangatahana fandravahana didy zay napetraky ny andanina ny ankilany tamin'ny fifidianana eny amin'ny conseil d'état zay dia eo ihany koa zany ny fandraisany aty amin'ny seni ny didy ihany koa ny jugement avy any amin'ny fitsarana misana ny ady amin'ny fanjakana ho andreo le tranga zay tsy maintsy andraisana zay didy zay mba hanatsarana ny lisitra reo tranga reo moa zany de raha otroatra sanatrian'izany misy ny fahafatesan'ireo le mpifidy vaventy de tsy maintsy ny didy avy any amin'ny fitsarana misana ny ady amin'ny fanjakana no raisiny aty amin'ny seni zany am'izay olona tokony solo lay mpifidy vaventy pray lisitra tamin'ny fifidianana teny anivon'ny commune reny ihany ho an'ny fifidianana eny anivon'ny commune momba ny mpanolotsaina io raha ohatra ihany koa ka misy ny fametraha-pelany ny mpifidy vaventy ho an'ny mpanolotsaina ihany koa dia ny fitsarana misanany ady amin'ny fanjakana no mamoaka didy milaza mazava ny anarany zay isolo andreny olona reny de reny zany raisiny senia anatsarana ny lisitra raha misy moa zany ny mpifidy vaventy izay voatendry amina andraikitra hafa na nandray andraikitra hafa zay tsy azo ampivadina amin'ny mpifidy vaventy azy zany hoe amin'ny mahampanolotsaina ny tanàna azy na mahabe ny tanàna azy dia tsy maintsy didy avy any amin'ny fitsarana misanany ady amin'ny fanjakana ihany koa ny voarainy seni ahafahany zany manipika ny anarany ao amin'ny lisitra reo le mpifidy vaventy reo dia mampiditra ihany koa zay anaran'olona voalaza ny didy fa misolo azy ao anatin'ny mahampanolotsaina ny tanàna azy ny dikany dia amin'ny mahampifidy vaventy azy. Raha ny fantatra dia any amin'ny faraka amby folo ny volana novambra vao hikatona tanteraka ny lisitra ny mpifidy lehibe amin'ny fifidianana olona izay ahitana ny ben'ny tanàna sy ny mpanolotsaina eny anivon'ny commune. Mbola makasika izay lafiny politika izay ihany makasika ny famerenana ireo volamena 5 kilao naondrana tsokosoko tatsy Maurice de efa nanomboka any dinika ara-diplomatika ny famerenana izany ny eto Madagasikara araka ny tapaka ateo anivon'ny flankevitry ministra Omaly Volaravoavy sy Tsiry Rakotorsa. Ho tanterahana ny fanaovana ny travaux de relevé sismique marin mba ahafana mamaritra ny fari-dranomasin'i Madagasikara aty amin'ny faritra ny ranomasimbe indiana araka ny tapaky ny filan-kevitry ny ministra Omaly ny voameran'ny firenena mikambana mamaritra ny plateau continental na CLCP dia nametraka fa mialohan'ny faran'ny taona ny tokony ametrahantsika ny famaritana izany mba adiniany indray ny antotataratasy mikasika ny Madagasikara sy ireo nosy kely manodidina tafiditra ao anatin'ny faritry Madagasikara.
Tonga kosa ny dinika ara-diplomatika miaraka amin'ny nosy Maurice mikasika ny famerenana aty Madagasikara ao amin'ny banque FIB ny volamena milanja 5.5 kilao na ondrana tsokosokona ka ny Maurice ny fiandohan'ny taona 7.4 araka ny tatitry ny filakevitry ny ministra Trandy. Efa misy moa ny didim-pitsarana nivoaka teto Madagasikara ny tokony hamerenana ireo entan'ireo aty amintsika sy ny lamandy ary ny sazy miatra amin'ireo izay nanao izany fanondranana tsokosoko izany. Nifandrimbona ny ministera efatra tonta amin'ny fanaovana ny dinika rehetra ahafana mamerina ireo entan'ireo. Marina fa tapaky ny filakevitry ny ministra ny 3 septambra lasa teo fa atao avy hatrany ho fananam-pirenena ary apetraka avy hatrany any amin'ny banque FIB Madagasikara ireo volamena sy harem-pirenena tratra sy ahondrana tsokosoko miainga avy eto Madagasikara. Anisan'ny nojerena tao anatin'ny filakevitry ny ministra ihany koa ny momba ny ady amin'ny tsy fanjarian-tsakafo any Atsimo. Fantatra fa apetraka manomboka izao ny lamina maharitra iadina amin'ny tsy fanjarian-tsakafo any Atsimo ary isy ny tetikasa foiezaka antenatenanezaka ary lavitrezaka hoentina manatanteraka izany. Ao anatin'ny tetikasa foiezaka ny fametrana ifitoerana fanarenana ara-tsakafo sy ara-pahasalamana izay tokony hipetraka ny 12 ny volana oktobra izao. Ambovombe, Tsiombe, Ampani, Belo, Ambosary Atsimo. Eo ihany koa ny fametrahana banky-tsakafo izay ahitana dokotera mpitsabo fanomezana sakafo ara-pahasalamana fanafody fitsaboana anarenana ny sakafo. Tetikasa lavitrezaka ny fametrahana ozina mpamokatra rano fisotro ho an'ny ponina sy ozina mpamokatra sakafo azo ahodina, vovokatsaka, raketa mena sy ny aloe. Fametrahana toeram-pambolena voatokana amokarana vokatra anaty sera ho an'ireo ponina ampanatonina ny faritra manakaiky ireo renirano, fanapariahana ireo fiompiana osy, fametrahana sy fanatsarana ireo fantsona mitondra rano fisotro madio sy rano azo ambolena ho an'ny ponina. Akoatran'ny izay dia nisy ny fanendrena tompona ndraiky mpanjakana ambony nisy 2 nandritra ny filan-kevitry ny ministra Omaly ka isan'izany ny tale jeneraly ny serasera Reina Rabiaza Marcella indray zany no hitana izay ndraikitra izay. Lafiny toekarena na tovonjomaika ny fanondranana volamena araka ny nambarany misy ny arena ankibon'ny tany sy ny arena stratezika no ny fanadiovana izay sahany ny fitondram-panjakana malagasy eo anivon'ity sehatra ity. Araka izany dia nisy ny fepetra anoraisina mikasika ny fanondranana ny volamena. Lova Ramanatsoa sy Mamy Rasamoely. Manana fahazahoan-dalana ara-dalàna afaka mitrandraka volamena zany ka hivarotra ny amin'ny banque FIB ny Madagasikara. Eo tsika aloha zany zao noho izany mbola tsisy stock eo tsisy stock officiellement fa raha tsy misy ny fiovan'ny tetikandro izay ataon'ny banque FIB ny Madagasikara dia any amin'ny volana novambra any izy manomboka hividy, izany hoe manao appel manifestation d'intérêt izy dia mijery izay mahafeno fepetra dia manomboka hividy ao anatin'ilay izy. Raha dia fantatra ianao mahakasika ny maninona ny fanondranana volamena dia tsotra be tafiditra ao anatin'ilay assainissement sy ny réforme atao ilay izy dia mifampidinika ny ministera izay voakasika zany dia lahato kely aloha io satria misy ilay mpanondrana izay nanondrana be da be ireny tsy mamerina ny vola vahiny aty Madagasikara. Misy ihany koa ny lamina izay apetraka ho fanamafisana ny resaka any amin'ny sistany sy ny fepetra rehetrarehetra dia nahato kely, tsy maninona milaza amin'izany hoe nahato kely io fa tsy aharitra akory satria tsika koa tsy handray fepetra tsy ampandrosony toekarena fa na izany ary ny arena tsy miverina intsony reny tsy maintsy matotra zany ny fampiarana ny lalàna eto Madagasikara ary isy ny fanenjehanareo izay hoe efa nanondrana kanefa tsy nafeno fepetra ny amin'izany hoe famerenana ny vola vahiny nandra patrimoine de devise teto Madagasikara. Mbola vaovao izay resaka rena kibon'ny tany izay hatrany dia nivoaka tamin'ny filan-kevitry ny ministra Omaly ihany koa ny tokony hanomboana ny asa famaritana ny rambotany ambany ranomasin'ny Madagasikara. Mitondra fanampanazavana ny ministry ny arena ankibon'ny tany sy ny arena stratezika Andriamatoa Fidiny Avy Ravokatra momba izay fanapahan-kevitra izay. Fanadihadiana miaraka amin'ny Lova Ramanatsoa sy Mamy Rasamoely. Zava-dehibe ny firosoana amin'ny asa ara-tsiantifika izay ho totsaina ahafahana manao fanadihadiana fanampiny momba ny rambotany ambany ranomasina araka ny tapaka nandritra ny filan-kevitry ny ministra hoy ny ministry ny arena ankibon'ny tany sy ny arena stratezika Andriamatoa Fidiny Avy Ravokatra. Mirefy 9.7 kilometatra toradroa io rambotany ambany ranomasin'ny Madagasikara izay voalaza io ary ankoatra ny famaritana ny faridranomasiny Madagasikara dia feno arena ao ambany ao. Ilay saritanin'ny Madagasikara izay hitantsika rehetrarehetra iny dia ilay tsipika mampifandray an'ny Toliary sy Tôlanaro aty amin'ny faridranomasina atsimo zany iny ny tanitsika iny dia mbola mitatra lavitra be amina kilometatra maromaro any ambanin'ny ranomasina.
dia tamin'ny taona raika amby folo sy roa arivo isika tamin'ny fitondrana tetezamita dia nametraka ny atotataratasy voalohany ho fangatahana izany rambotany ambany ranomasina izany ho an'ny Madagasikara teo anivon'ny komisiona ny firenena mikambana zany ary taorianan'izay dia nisy fanampina fanadiadiana nangatahany komisiona io ny antsoina hoe complément de dossier zany nangatahana tamin'ny Madagasikara dia ny fanadiadiana amin'ny alalan'io le vessie simika io ahafantarana ny faritry le rambotany ny alavany zany ny alaliny ny fivelarany mba ho fantatra tsara zany zay misy otrikaarena goavana be ao anatin'izy io na ny resaka biodiversité na ny resaka ressource minière ny pétrole ny gaz dia misy ny otrikaarena io ary tombanana any amin'ny 860 000 km² ny velaran'io faritranomasina angatahantsika io karariny loatsika raha mijoro ankehitriny anatanteraka ny fanohizana ny fangatahana an'izany anatanteraka ny fanadiadiana raha sanatria tokoa mantsy tsy ho azontsika io dia lasa fananany ombonan'ny rehetra zany na antsony hoe patrimoine commun de l'humanité ka faritranomasina misy ny arenantsika tokony ho atsika ve dia ho avelantsika amin'izao nitaky ny fanatanterana io asa fitiliana amin'io rambotany ambany ranomasina io tokoa ny commission des limites du plateau continental ny firenena mikambana asa zay tokony ho tanterahana mialohan'ny farany taona ny institut SNO Second Institute of Oceanography na SIO no eritreretin'ny fitondram-panjakana malagasy anatanteraka io fanadiadiana fanampiny momba ny rambotany ambany ranomasina io miankina amin'ny hery fiarovany tsirairay fisehoan'ny COVID-19 ao ny ahitana soritra aretina ary ao ny tsy ahitana izany nefa efa afaka mamindra mety azony olona rehetra ny coronavirus ka tsy mahamenatra ho antsika manafa mitondra ny tsimokaretina misy soritra aretina na efa nifanerasera tamin'ny olona efa voamarina fa mitondra ny coronavirus dia mijanona ao an-trano manora olona mpilazaingina mpiasa amin'ny fahasalamana akaiky anao indrindra na ny mpanendana ara-pahasalamana na antsonina 913 na manatona avy hatrany tompom-pahasalamana akaiky anao indrindra ho antsika manodidina ajanono ny fanelikiliana sy ny fifanenjehana fandesika ifampitsinjo isoroana amin'ny valana aretina toy izao trano mifetsika manakana ny fianaka ny coronavirus Madagasikara mandresy ny coronavirus lehilahy iray sy vehivavy iray malaza ratsy amin'ny resaka fisokiana avolenta no voasambotry ny polisy lehilahy nitaingina bisikileta andeha hiasa maraina no maty nofoan'ny taxi be omaly teny amin'ny lalan'ny bypass ireo indray no isan'ny voavoly misongadina ao anatin'ny vovoatatapatapany izay miarahantsika amin'ny namana Volasoa Ravelson lehilahy iray sy vehivavy iray malaza ratsy amin'ny resaka fisolokiana avolenta no voasambotra ny polisy misana ny ady eloka behivavy araka ny fanampanazavana dia mpiasam-panjakana efa nitana ndraikitra maro ilay lehilahy ary milaza ho mahitahita kosa ilay vehivavy maro ireo voasoloky noho ny fahaizan'izy ireo miresaka sy mamorona karazana tota-taratasy sandoka milaza ho afaka manampy ireo orinasa dia azo ireny tetika asa-panjakana ireny izy ireo ary maka vola be amin'ireo voasoloky mbola teo ampiresahana tamin'ny olona mihitsy izy notratehaky ny polisy tsy mitombo ireo fitoriana azo ny polisy misana ny eloka behivavy kiasika azy ireo lehilahy nitaingina bisikilety andeha hiasa maraina no maty nifoan'ny taxi be omaly teny amin'ny lalana bypass araka fantatra dia taxi be manao zotra Ambomangakely akady-bahoaka no nivoaka azy nasaina no sorinaingana teo amin'ny toerana nitrangany loza moa ny razana fahandalo ny fiara mitondra ny filoham-pirenena hiazo ny lapan'ny avoloha anakisaka anakeo an-tsisindana n'ilay faty avy eo dia ny fiara fitondrana marary any commune Lasoura no nakazy fiara roapolo mahery no ngazan'izandary tany Antsiranana nadritry ny 10 andro no ny fandikan-dalàna nataon'izy ireo anisany anton'izao fanasaziany izao ny aratsy ny fiara izay mety hitera-doza ny fahalaniny ny vizita ny tsy fananana lisansa ny fanaovana taingy be ary ny tsy fananana taratasy momba ny fiara na dia iray aza marina fa nisy ny hetsika manokana tolosain'ireo zandary nanoka tamin'ny voalohany volana septambra teo tapirizana ankehitriny saingy mbola mitohy atrandy ny fanaramaso lehilahy roa nivarotra ombita ny andavakoerany amin'ny faritra Boendy no lasipatry ny olon-dratsy ny 9 oktobra lasa teo ka natakaly vola sandoka enety sy iray tapitrisa ariary ny ombin'izy ireo avoanaray ny fitarainana moa ireo zandary tao Madirovalo dia nroso tamin'ny aradi tratra ny iray tamin'ireo olon-dratsy ary mbola sarona teny amin'ny vola sandoka 3 sy 3 ariary namandroa hafa kosa mbola karoina amin'izao fotoan'izao
mbola amin'izay trangam-piarahamonina izay hatrany voasambotra ny mpitandron'ny filaminana ireo jolahy namono olona no sady nanao fanafiana teny Alasora teny Apaibato no nahitana ireo jolahy voalohany izay nitarika moto miosondra ka nanamora ny fisamborana ireo namany fanadihadiana miaraka amin'ny Volasoa Ravelson. Jiolahy efatra mpamono olona sy mpanao fanafiana eny amin'ny faritra Alasora no voasambotra ny teo anivon'ny commissariat de police Alasora ny zoma Rosy alatsinainy 10 oktobra lasa teo. Teny Ampaibato no nahitany ireto jiolahy voalohany sy izay nitarika moto ny osondra. Ny zoma 2 oktobra ny tokony tamin'ny Valsasantany ny patrouille ny Limao nanao patrouille ny poste de police na Ampaibato zany nahasakana olona manosika moto. Rehefa nijerena izy dia misondra be le moto avy hatrany moa zany dia tsy maintsy noentina teny anivon'ny commissariat ny Alasora. Rehefa natao nefa ny fanadihadiana dia nisy tokoa zany ny fandatrana olona famonoana olona moa zany ny faran'le izy. Rehefa natao ny ratissage dia hita teny amin'ny Boibary le razana izay misy ratra misy tombokantsy ny anivony teny akaiky ny tendana. Zany hoe rehefa natsona ny médecin chef dia niconfirme hoe tena maty le olona. Dia rehefa nampanatsona ny fokotany dia fantatra fa olona miaina eny mipetraka eny Ampaibato le olona io. Mariana tsara nefa fa rehefa natao ny fanadihadiana dia ny ampitson'iny ihany dia azo ny namany anankiray ny alahady ny faharoa zany hoe telo zany zareo niaraka ny salana nao an'le izy izay olona avy niaraka ny sotrosotro tany no nisakanana rehefa avy eo dia tonga hatramin'izay famonoana le raha namany io. Ka rehefa natao zany rehefa fanadihadiana dia izy telo lahy reo zany no tena ny salata ao anatin'le izy. Ohatra zany misy an'le atao eo anivon'ny police pirenena misy an'le rehefa mandeha ny enquête dia misy an'le atao hoe saisine incidente. Rehefa natao ny fanadihadiana dia anisan'ireo olona ireo zany anisan'ny mpanao an'le ataka MRME amin'iny faritra Alasora iny. Zay voasambotra ny anankiray ny alatsinainy fa rehefa natao ny velam-pandrika ny anankiroa dia tsy tratra moa zany le ambiny anankiroa. Izany hoe misy acte anankiroa samihafa zany so rehefa le anatin'ny fanadihadiana manatin'ny famonoana olona anankitelo dia ao anatiny le mpanao ataka MRME zany any amin'iny faritra ny Alasora iny dia ny anankiray amin'izy telo lahy le namono zany sy ny anankiray le voasambotra tatiny tamin'ny alatsinainy. Rehefa natao zany ny famotorana ray manontolo atolotra ny fitsarana omaly izy ireo dia nidoboka eny am-ponja ny Tsiafa. Ny zavatra tena ho apita zany eto anivon'ny police pirenena dia hoe manomboka miala ny fiboana zany tsika amin'izao fotoana izao dia anisan'ny mibara moa zany anisany misokatra ela indrindra dia amin'iny fodiana alina izay amin'ny faritra Alasora tsy anisan'ny tanàna tsy dia misy jiro le miala lavidavitra ny miarabe bypass iny dia izay no entanina ho an'ny besin'ny maro hoe aokotsika zany no mahanatanteraka mihitsy mba hody aloha rehefa tonga ny fotoana tokony aloha satria tsy fantatra intsony zany hoe iza ny olon-dratsy iza ny tsy olon-dratsy amin'izay fotoana izay. Mbola mitoeraka namarany taleparitra ny filaminam-bahoaka eto Analamanga ny fanadihadiana sy fikarohany ireo rehetra amin'ny raitsy kombakomba amin'ireto jiolahy ireto amin'izao ankatoko ny fety ny farany taona mabetsaka ny mpivezivezy eto an-drenivohitra izao ny eo anivon'ny polisy pirenena dia nametraka paikady iadiana amin'ny asan-jiolahy ary indrindra ny ady amin'ny fanafihan'ireo cache-point izay mirongatra tatoato. Efa mametraka paikady iadivana amin'ny asan-jiolahy indrindra zany mikasika ny asa sito mahery ny atakina cache-point ny resaka ataky zany amin'ny resaka grand banditisme zany eto anivon'ny Analamanga. Paikady io zany zay moa zay efa mipetraka izy amin'izao fotoana izao dia anjaran'ny tsirairay zany raha ohatra ka manana information dia manatona zay commissariat zay misy azy zay misy any akaikiny iny zany ahafahana midéclencher an'ireny le paikady efa mipetraka eny amin'ny arabe reny misy ny manao akanjo misy ny tsy manao akanjo zay tsy ho lazaiko eto moa zany hoe aiza le toerana misy an'izay zavatra zay ahafahana zany manombotra n'izay ady zay amin'ity faran'ny faraparan'ity taona ity. Ny cache-point zany moa zany tena fiangaviana eto dia hoe ao anatin'le fikirakirana vola satria be dia be ny vola ivezivezy be ao anatin'ireny cache-point ireny amin'le faran'ny taona amin'le tsy afahan'ny olona zany mitondra vola mandeha taxi brosy na tsy afahan'ny olona mandeha taxi be reny dia ny amin'ireny cache-point ireny zany ny anisany tena ny fikirakirana an'io vola io
ny fiangaviana zany vety aminay dia hoe aoka samy mailo zany indrindraindrindra na ny gaspoint ary aoka zany mailo zay satria nisy farany teo le teny Manjakaray zay olona andeha anatitra vola nitondra sakosy no nisy nanao an'le ataky ka mba raha misy azo atao mba mangataka mpitandro filaminana raha misy déplacement zany anaterana n'izay zavatra zay mety ho tambazotra ray ihany izy io satria mitovitovy ny mode opératoire izany hoe misy ekipana olona anankiroa mitondra moto dia le moto anankiray zany nisany no manao an'le action dia le moto anankiray miprotéger an'le anankiray dia le anankiray no mitsoka mankary dia miparitaka izy rehefa avy eo fa izany hoe le zavatra ataon'ny ralalo zany aloha hatreto dia zavatra efa privé fantatra hoe iana no atao fa izy tsy manao anjambany dia zay zavatra zay zany no tokony mahana tsara mihitsy hatramin'le tendry vola tamin'ny voalohany tao hoe ny fikirakirana vola mihitsy satria mety ny olona manodidina anao ihany ny anisany manome an'izay information mikasika an'izay zavatra zay eo anivon'ny polisy pirenena dia miantsoatra ny rehetra tsy salasala anatin'ireo commissaire de police akaiky indrindra ary anome vaovao raha misy tranga mampiaya na tsy fandripahalemana ho an'ny malaimbanitsika amin'ity vaovao manaraka ity mbola ao anatin'izay tranga mpiarahamonina izay hatrany tavaverina somatsara teo anivon'ny fianakavian'ireo olona telo mianaka nalainy dahalo ankeriny sy ireo omby nangalariny izy ireo tao amin'ny fokotaniny Ambinanosoa distrikany Malaimbandy fanatetiana avitra somatsara ireo telo mianaka nalainy dahalo takalinaina nandritra ny fanafiana sy alatromby tao Ambinanosoa fokotaniny Mahasoa distrikany Malaimbandy faritry Menabe ny alin'ny fahenina aifo 7 oktobra 2024 tamin'ny 2 maraina teo no nisehon'ny fanafiana ka omby misy 5 no nalain'ireo dahalo nentin'izy ireo ihany koa ny mpianakaviana iray miaraka amin'ny zanany kely 2 natao takalinaina raha vao nahazo fanairana ny gendarmerie tao an-toerana dia nanainga ireo zandary ampoliny avy eo amin'ny centre spécial d'aguerrissement opérationnel na ny CSAO Malaimbandy nanao ny fanarahandy raikitra ny fifandonana teo amin'ny rotota ka rifatra ny lefy ireo dahalo ary navotsitra izy ireo ny takalinaina ny satelo sy ireo omby alatra tavaverina somatsara ao an-tanàna ireo takalinaina sy ireo omby nangalarina avy any Malaimbandytsika dia ho any Tsiombe mihamafana ny toetra raha eo amin'ireo ben'ny tanàna sivy ao anatin'ny district any Tsiombe sy ny solombavambahoaka Masy Ikolomaly fanadihadiana miaraka amin'ny Volasoa Ravelson nilazany tsiraiasa amin'ny solombavambahoaka Masy Ikolomaly ireo ben'ny tanàna sivy ao amin'ny district any Tsiombe nanazava ireo mponina fa voafidym-bahoaka ity parlementarité ka izy ireo ihany no afaka manala azy eo amin'ny toerany le azo aijoroagna zay misy olo falia reo zahay fa mbe tsy managna député hafa ankoatsy Masy ka manahaky zay tsy vaho zahay solontegna zaho nandatsaka ty vato i Masy tsy vaho indrindraky mera raiky zay fa ndra le vahoaka anjapaly tsy raha 20 avao ty nandatsaka ty vato vahoaka ty nametraky Masy eo vahoaka ka toko hagnalaza midante zay fa tsy ndaty raiky lazainy ihany koa ny vahoaka fa i Masy Ikolomaly ihany no an'izy ireo i Masy Ikolomaly no mahafehe i district Tsiombe ka nahodinganagna zany igny ire androany misy katy hanao ty hoazy raty ny mpanao politika ro mandraty azy fa zahay vahoaka manontolo dia tena magnasitraky Masy Ikolomaly sisike fara nitodika tamin'ny filoham-pirenena mihitsy moa ireo vahoaka hijery akaiky ny zava-misy any an-toerana ka ho anareo filoham-pirenena omeo zay raha payety député omeo vahoaky favy eto voalaza fa misy ambadika politika izao raharaha izao andrasana ny toy ny tantara eo amin'ny lafin'ny fitaterana misy fiatraikany amin'ny fidiram-bolan'ireo taxi ara-dalàna ny fisian'ny taxi moto sy ireo taxi clandestin hoy ireo mpamily taxi nisy ny hetsika nataony teo anivon'ny commune fisavana ireo taxi moto sy ny taxi tsy ara-dalàna fanadihadiana Lova Ramanantsoa sy Mamy Rasamuely nahitam-boka ny opération mixte ny raha ny sampana ny fitanterany eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra sy ny comité stratégique ny taxi izay natomboka ao Maly teto an-drenivohitra araka ny ambaran'ny tompony raikitra dia ampolony maromaro ireo taxi moto miaraka amin'ny taxi clandestin nalainy izy ireo fandaminany varobe zany ny mahakasika ny fiainan'ny taxi fanatsarana ny fisiatraso fitadiavam-bola zareo fanavozana fandaminana ny resaka stationnement ary ny fanovana ny licence ho licence numérique tafiditra ao anatin'le ady daholo zay rehetrarehetra zay hatreto aloha zany mamaly ny velorano fa efatra zay ny lokalokana ny matoben'ny tanàna na nandritra toaina nandritra ny propagande zay ady amin'ny vokayazy
dia tafiditra ao anatin'izay sorsany embouteillage zay sy sorsanyzay manimba n'le fitadiavan'ireo taxi ny taxi moto sy ny taxi clandestin ao anatintsika zao satria tafiditra ao anatin'ny point voalohany zay nangatan'ireo comité stratégique zany hoe taxi amin'ny ankapobeny zay solovolotena hoe maty zahay sy mba fivelomanay satria eny amin'ny stationnement misy anay de taxi moto mameno azy. Nilaza ireo mpitondra taxi ara-dalàna fa niena ny fidiram-bolan'izy ireo hatramin'izay nisiny ireo taxi moto noho izany dia naneo ny fankasitrahany izao hetsika izao izy ireo. Nisoranay voalohana zany za zay solontenany CST comité stratégique ny taxi dia mamery fisaorana tafotafo any Andriamatomberera sy ny fitenia fa tanteraka tokoa le etaeta zany sy le tanjona zay namparary anay taxi hatramin'izay elaela ny tatana teto tanana efa tsisy neno zay raha tsy tamin'ity tatana ny eny tanàna voty fa fisaorana natolotra eo anareo satria marary ary matsaro makaikaiky zany zay taxi amin'ireo sehatra maro samihafa zay mangalatra ny asanay toy ny taxi moto, taxi tsy ara-dalàna, express, Mazda sy ny sisa ka dia fisaorana natolotra ianareo satria efa mao anatin'le fa natanterahana ny asa zany ary elany nangatahanay taxi hoe mba sina komity hitsangana mba hiara-iasa amin'ny zany be ny tanàna zay mitondra eo ka tamin'ity dia tanteraka ny vinavina zay etaetan'ny taxi hatramin'izay. Ny tapany atsimo andrefana Antananarivo zany hoe 67 hectara Ankazomaga Tsarasotra mpakatra ny akadimbahoaka no nanomboana ny hetsika omaly mbola hitoy hatrany zany manerana ny renivohitra. Marina fa nanatotra fitokonana tetsy Analakely androany ireo taxi moto avy ireo izahay mba hiasa fa io no amelomanay ny ankonana avy ireny ny moto anay hoy ireo mpitokona tetsy Analakely satria dia nisy ny moto no kiazany teo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra vokatra izay taxi moto tsy ara-dalàna izay. Vaovao ny tontolo iainana isan'ny adikevitra nandritra ny atrikasa momba ny fitantanana ny faritra rovana izay karakarain'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy miaraka amin'ny mpikaroka sy mpisehatra samihafa ny ahafahana mampirindra ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny fanatsarana ny fiarim-piainan'ny mponina eny fotony. Vola Ravoavy sy Tsiry Rakotoarson. Ahoana no ahafahana mampirindra ny fiarovana ny tontolo iainana sy ny fanatsarana ny farim-piainan'ny mponina ifotony miaina manodidina ny faritra rovana ino no isan'ny iadikevitra mandritry ny atrikasa momba ny fitantanana ny faritra rovana izay karakarain'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovainjafy miaraka amin'ny mpikaroka sy mpisehatra samihafa. Zava-misy aloha dia reny faritra rovana ireny misy sokajy, misy sokajy tena tsy azon'ny mponina itirana mihitsy satria tsy maintsy arovana tanteraka fa misy kosa ny sokajy izay anomezana faritra amin'ny ampahany idiran'ny mponina. Dia amin'izay le fametrahana rindran-damina izay zany no mila fanazavana pédagogie ngeza be satria marina tokoa hoe betsaka no tsy mahazo an'ireo hoe fa maninona ny misy faritra rovana tsy azon'ny mponina idirana mihitsy. Matoa izy tsy azo idirana dia tena faritra efa voasokajy tena na ambony be zany ny tahany fahampotehana dia tsy maintsy tena arovana na ambony be ihany koa ny karazana roy ny zava-mananaina ao anatiny izay tsy maintsy arovantsika. Ny zava-misy aloha zany dia tsy maintsy mitady vahaolana rehefa mandrara ny mponina tsy hiditra ao anatiny dia inona ny zavatra hafa hisarihana anazy hiala amin'izay fanaovana tsindry amin'ireny faritra ireny izay. Eo zany mahazava-dehibe an'ilay fiahiana ara-tsosialy fa indrindra ny fametrahana seha-piariana na rohim-piariana ahafahan'ilay olona manana autonomie sy ahafahany manao fandraharahana mihitsy raha ohatra ka azony atao zany eo amin'ilay faritra. Nambarany Ramamonjy Sobrino talian'ny sekoly agronomia eny amin'ny universitény Antananarivo fa tsy tokony lasitra tokana ary hitovy amin'ny pakiady ny tanatsarana ny sosialin'ny mponina ifotony manodidina ny faritra rovana. Nisy programme na sauvegarde sociale izay natao. Inona le programme na sauvegarde sociale natao? Hoe satria ny olona tsy afaka mandeha anaty ala manao andeviala tsony dia tsy manambola zany izy dia rehefa tsy manambola izy dia miamahantra izy zany. Dia mba azahoany tsy miamahantra nefa tsy afaka mampiasa an'ilay ala dia meny mpamatsy vola zareo zanaka koa ohatrany hoe mena
formation izy mba anaovany fiompiana tantely ohatra azahoany vola zany a ho compensation le izy tsy mampiasa le taremin'elataritreo dia io zany rehefa tena dinihana ny mpamatsy vola ny tena nanao an'io fa tokony ny fanjakana zany tokony manao an'zay zavatra zay dia izay le tamin'izany nanao gabarika moa dia nilaza hoe le fikaroana nataonay raha ny tokony izy tokony hoe misy valim-pikaroana zany hoe zao izy zao izy fa rehefa tena dinihana fanontaniana ny tena betsaka fa maninona moa ny vahiny manao an'io fa maninona ny fanjakana tsy afaka manao azy inona marina le programme na sauvegarde sociale ave fiompiana ave no atao nefa le olona mpanao asa inona moa izy mpanao agriculture ave dia lasa mpiopondra izy rehefa aveo avadika mihitsy ve le asa ho ataony sa inona zany mbola sarotra be manao an'le izy satria ty zany tsy navelana akato izy dia omeny izy hoe eto nareo eto fa manao zavatra fa tsy fantatra le zavatra fa io inona le atao le zavatra indrindrandrindra koa ny Madagasikara dia midadasika ary rehefa midadasika Madagasikara dia manan-karena tsy ny mponina ihany no arena Madagasikara tsy ny biodiversité ihany no arena Madagasikara fa ny fahasamihafana amin'ny toerana tsirairay ihany ny zavatra mety any Androy tsy voatery mety any Atsinanana zay zavatra mety any Atsinanana tsy voatery mety any avaratra. Misy 700 ny faritra rovana eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ho an'ny valan-javaboary izay tantahan'ny MNP manokana dia anisany fampidiram-bola lehibe ao anatin'izy ireo ny fizahan-tany amin'izao fotoana izao dia manomboka misokatra ary azo tsidiana izy ireny. Marina dia marina hoe sahirana ny ankamaroan'ny mpitantana ny faritra rovana atao anatin'izay fotoanany coronavirus zay satria nidina moa ny faritra rovana teto amintsika. Ny ankamaroan'izy ireo dia nahazo fanampiana tamin'ny mpamatsy vola na ohatra zao tamin'ny fondation FAPBM anisan'izany ohatra Madagascar National Park zay nahafahan'izy ireo mbola mitazona ny mpiasa mbola nanao fikolokoloana n'ireny faritra rovana tsika ireny zao zany dia misy fanantenana be ny ankamaroan'izy ireo amin'ity le fiverenana tsy moramora amin'ny fiainana andavanandro ity nametraka kosa izy ireo fenitra ara-pahasalamana ary zany isan'ny nandeha nidina ohatra nanao fanikafana ny faritra rovana ao parka ranomafana nijery akaiky hoe inona ny fenitra napetraka mba ahafahantsika zany sady manokatra n'ireny toeran'ireny no manaja ihany koa ny fenitra ara-pahasalamana ny fanentanana atao amin'izao dia tena manasa antsika olom-pirenena malagasy mba hitsidika an'ireny faritra rovana ireny satria ny zavatra tsapanay ato amin'ny ministère amin'ny tontolo iainana dia betsaka amintsika ny malagasy no tsy mahalala koa ny fisian'izy ireny ary na ny tena koa ary nidina tany Androy dia gaga sy talanjona mahita ny hatsarana sy ny arenany ny faritra iny raha midina any farany atsimon'ny nosy isika dia tena ahita mihitsy hoe paradisa kely ty firenena ity any mbola mandeha anatin'ny fahafahana tanteraka ny sokatra voaja tanteraka misy ihany koa ireo karazana morontsiraka izay tena itovizantsika amin'ireny any Brésil sy fatadaza rehetra ireny eo ihany koa anisan'ny tena nanaitra indrindra tamin'ny fidinako tany tsy nisy na tebokafo anankiray aza nandritra ny 200 kilometatra nidinanay tany amin'ny faritra atsimo tany Androy zany hoe maro be ny zavatra mila jerentsika malagasy eto amin'ity tanindrazantsika ity satria io no azo lazaina hoe banque nyity firenena ity voalohany. Hitoetra amin'ny rampito 6 oktobra ny atrikasa izay andiniana ny fitantanana ny faritra rovana ary anomezanaza amin'ny mponina ifotony sy manodidina ny faritra rovana eto Madagasikara. Vaovao-ny resaka fahasalamana ny tanterahana ny volana May lasa teo nisy teo amin'ny ministèran'ny fahasalamam-bahoaka sy ny fondation Coca-Cola momba ny fanolorana fitaovam-pitsaboana amin'ny tetona $3 ikarakarana ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza no tanterahana androany ary ny fanoloran'ireo fitaovana ireo tamin'ny fomba ofisialy tena toerana ihany koa Lovaramana-Tsoa sy Mamy Rasamboely. Nitotsaina tampomba ofisialy ny fanoloranareo fitaovam-pitsaboana amin'ny tetina $3 amerikanina ikarakarana ny fahasalaman'ny reny sy ny zaza avy amin'ny fondation Coca-Cola ho an'ny ministerany fahasalamana ho fanatanterahana ny fifanaovatsy ny ampiara-miasa izay natao tamin'ny volana May lasa teo no antom-pisian'izao fanolorana fitaovan'izao. Izy ity zany dia conteneur anankiray misy fanafody sy fitaovana tetina $300,000 santionany fotsiny moa tsy hitantsika eto ity dia ireo fitaovana sy fanafody ireo dia ho tanteriny orinasa stage amin'ny centre de santé anankitelo any Atsimo ireo centre de santé anankitelo ireo dia ny ministère no nameanay izy ireo tafiditra ao anatin'ny
ny programa zany fanohanana ny fahasalamana reny sy ny zaza ireo fanafody sy fitaovana ireo sy izay fiaramiasa miaraka amin'ny ministera izay dia efa natomboka tamin'ny volana maro lasa zay tamin'ny taona 2024 ity tafiditra tao anatin'izay fiaramiasa izay ihany koa ireo hetsika sy tolotra rehetra izay nataonay tao anatin'ny tetikasa riposte covid ho tsinjaraina amin'ny isapandraraha mikarakara ny reny sy ny zaza amin'ny hôpitaly-mpanjakana misatelo ireo fitaovan'ireo toeram-pitsaboana telo no azo azy ny CHU Tuléar ny CHRR ny Galamabony ary CHRD Amaitro zay safidy zay dia mihoatra filana ngamba sy ny atao hoe filan'ny hôpitaly tsirairay tsapa zany fa reo hôpitaly anankitelo ireo dia somary atao hoe mila bebe kokoa zay fanampiana zay izay moa nandrisy ny orinasa Star sy ny fondation Coca-Cola no safidy mihoatra amin'izay filana izay tafiditra amin'ireo asa sosialy napetraka ola ara-pameana ho an'ny fondation Coca-Cola ny fanamavanana ny fandraisana tanana ny fitsaboana ny reny sy ny zaza hiditra eo amin'ny lafin'ny fanatanjahantena isika mialohan'ny hanombohan'ny fananana dia ifanantana amin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena ny mpitantana eo anivon'ny malagasy rugby ary ao anatin'ity fanadidina ity ny makasika izay isan'ny taranja manana mpijery maro ny taranja baolina lavalava araka ny fanazavana nomen'ny filohan'ny federasiona dia mbola tsy roso amin'ny fananana misy mpijery izy ireo amin'izao fotoana izao raha ohatra raha hoe anao match anakoroa fotsiny eny mikanjany maki dia ny club anankiray farafakely fotsiny ao anatin'ny teknisiana sy ny olona ao anatin'ny miaraka amin'ny remplaçance ny anina dia efa eo amin'ny 50 eo zany zareo dia raha club efatra zany no anao match dia zay dia efa 200 zay donc zany tsisy mpijery ihany zany raha izay zao mipetraka le zany tsisy mpijery zany le match fa le club manao match ihany zany miaraka amin'ny ray aman-dreniny sy ny remplaçant sy ireo technicien ao aminy no mijery an'ilay baolina mijery an'le match ataony dia izay no ifampiresahanay mihitsy zany amin'ny ministera aloha raha ny tena marina tokony afaka manana zany hoe tokony arakaraka ilay toerana zany no anaovana an'le isan'le anina satria mazava ho azy en plein air mikanja makia ny gradin malalaka gradin zay prévu tamin'ny nanamboaran'ny président azy mazaka 20 000 personnes zany dia raha asina elanelany ray metatra ny avany ambony sy ny filaran'ny tandahatra dia raha farafakeliny zany io tena efa mamaritra tena manina tokony mazaka any amin'ny 10,000 olona any zany tena malalaka tsara tena manaja n'ilay fepetra ara-pahasalamana mihitsy araka ny fandaharam-potoana efa napetraka hoy ny malagasy rugby dia ny fiadinany amboaran'ny filoha sy ny amboaran'ny fahaleovantena no fananana akaiky indrindra akoatr'izay dia nanamafy ny filohan'ny malagasy rugby fa hifarana ny 17 oktobra izao ny fanangonana ireo antotan-kevatra na ny base de données mahakasika ny mpilalao tsirairay avy dia ny fanadidiny ihany koa tompolasy tompokivavy no manarana fiarahantsika amin'ity ariva ity sorana betsaka ianao tany tokantrano-tany nanaraka ny vovoatra amin'ny farany isorana koa ireo namana teknisianina niarana natosa any vaovao tamin'ity androany ity manome fotoana indray ny tenako amin'ny manaraka veloma tompoko